Ry havana malala, manasa anao amim-pifaliana hatrany izahay eto amin'ity fandaharana manokana ity mba ho amin'ny fiombonam-bavaka. Andeha ara hiaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay ô, Akory ny hafalianay noho ny fitahiana atolotrao anay. Tombontsoa lehibe omenao tombon'andro ahavelomana. Rivotra iainana, masoandro manome hafanana azo ivelomana. Tombontsoa lehibe tsy takatry ny saina ary tsy voavidy vola izany. Ambonin'izany rehetra izany, dia omenao tombontsoa afaka manandratra vavaka eo anatrehanao. Misaotra Anao izahay, Tompo ô, noho izany rehetra izany. Misy antom-bavaka manokana ity entina eo anatrehanao. Renim-pianakaviana iray no mitalaho. Manan-janaka roa taona sy tapany izy sy zaza efa-bolana ihany koa. Roa ny zanak'izy ireo. Kanefa Tompo malalo, mampalahelo indrindra dia eo anatin'ny faharavana ny tokantranon'izy ireo. Eo am-panatanterahana ny fisaraham-panambadiana izy mivady. Ianao dia tsy mba tompon-kevitra ary tsy namorona ny fisaraham-panambadiana fa nanorina ny tokantrano kosa. Tompo malala ô, izany no hetraketrak'ilay ratsy. Izany no fiheveran-tena ratsy sy ny fiheveran-tena ho zavatra ambo-po Ampidirin'ilay ratsy ao amin'ny olona tsirairay avy. Ny tsy fahaizana mifampihaino, ny tsy fahaizana mifandefitra, ny tsy fijerena ny tombontsoa iombonana. Avelan'ilay ratsy hanjaka aty anatin'ny olombelona ny fizahozahoana sy ny fitiavan-tena, ary dia potehiny araka izany ny tokantrano. Tompo malala ô, mitalaho aminao, midira an-tsehatra. Ny Fanahinao Masina anie hanazava saina ireo mpivady ireo, ary ampafantaro azy ireo, aoka ho tsapany ny hasarobidin'ireo lova nomenao azy, dia ireo menaky ny ainy. satria zaza ho entina handova lanitra ireo. Tompo malala ô, isalovany ny toe-javatra e, midira an-tsehatra e, kitio Fanahy Masina ô ny fony sy ny sainy tsirairay avy, izy mivady manokana ireto mba tsy handeha amin'ny lalana tsy ankasitrahanao, satria tsy ankasitrahanao izany fisaraham-panambadiana izany. Dia azonay antoka fa fiainana tsy manome voninahitra anao izany. Koa ankehitriny ara, mino sy manantena izahay fa renao ny fitalahoana, renao ny tomany izay mirotsaka avy amin'ireto ankohonana ireto, midira an-tsehatra. ka hampody ho fifaliana sy fitahiana indray ho amin'izany tokantrano izany. Amin'ny anaran-tsoanao Kristy no anonana izany vavaka izany. Misaotra Ray Masina ô. Amen.